Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 30 novambra 2021 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia iray desambra 2021 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatramin'ny Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1,6 metatra. Mahanoratra ny taolaniaro. Andrahona mitsitokotoko mety hiarahana tandrifin-drahona. Avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny taolaniaro. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1,6 metatra ankoatry ny tendrony atsimo izay mety hahatratra 2 metatra hatrany. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ary onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Avy avaratra na andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko, miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anoloana tandrifin-drahona mety hiarahan-kotroka indraindray ny maraina. Miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Arahina tafiotra kosa manodidina ny toerana misy orana. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny maraina. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora amin'ny tendrony avaratra. Miovaova ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ary iarahana tafiotra kosa manodidina ny toerana misy orana. Avy atsimo andrefana ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny ankoatran'izay, ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.